Toy ny tanàn-dehibe rehetra moa dia samy nanamarika ny fetin'ny fahaleovantena ny renivohi-paritra sy ny tanàna rehetra teto Madagasikara. Isany amin'izany ohatra ny tany amin'ny kaominin'i Mangamila tany izay nanao ny haintseho-zavatra tao anatin'ny fanamarihana ny fety. Fotoam-pivavahana notanterahan'ny solontenan'ny ffkm no nanombohana ny fankalazana ny faha-55 taona niverenan'ny fahaleovantena ho an'ny kaominina Mangamila, distrikan'Anjozorobe, faritra Analamanga. Ankoatr'ireo manam-pahefana ao an-tanàna dia nanome voninahitra ny fankalazana ihany koa Ramatoa vadin'ny solombavambahoaka Raharijaona, voafidy tao Anjozorobe, izay nanambara fa ny fitiavan-tanindrazana dia hery amin'ny fampandrosoana. Ny fitiavan-tanindrazana sy ny fihavanana antoky ny fampandrosoana. Adidin'ny mponina tsirairay ny tia tanindrazana. Tarafinan'izany ny mahasahana ny ambanten'ny fiainana manontolo. Nisaotra ny mpitondra ankehitriny ihany koa ny tenany, tsy nanadino ny kaominina Mangamila. Tamin'ny andron'i Philibert Tsirahana izao no nisy an'izany filoham-pirenena tonga teto aminay izany, dia amin'izao 25 taona izao indray no tonga teto aminay izany filoham-pirenena izany ka dia faly tokoa izahay ary misaotra an'azy izahay fa fitiavana tokoa no nataovany teto aminay. Nandray anjara mavitrika tamin'ny fankalazana ny faha 55 taona niverenan'ny fahaleovantena tao Mangamila ihany koa ny fikambanam-behivavy natsangan-dRamatoa vadin'ny solombavambahoaka tamin'ny alalan'ny dihy sy hira. Za dia mitarika ny vehivavy eto amin'ny distrikan'Anjozorobe izany, izaho no filoham-boninahitra. Anatin'izany moa dia ekipa Mangamila izao manana fikambanan'ny vehivavy maro dia maro izahay ka misy any amin'ny 700 any izy ireo amin'izao fotoana izao. Izy io moa tamin'ity taona ity izany no nisokatra ka maro ny eraky ny distrika misy fikambanam-behivavy daholo. Amin'ny maha androm-piravoravoana ny fankalazana ny fiverenan'ny fahaleovantena toy izao dia nisy ny fizarana vatomamy ho an'ireo ankizy maro ao an-tanàna. Ny kaominina Mangamila dia 80 kilometatra miala an'Antananarivo renivohitra amin'iny lalam-pirenena fahatelo iny.